Miarahaba antsika letsy e! Lagodala ihany ty. Nanao an'ity vidéo ty aho fa tena leo be mihitsy aho zany amin'le fanontaniana apetraky ny olona anah rehefa mandeha eny an-dalana eny na rehefa avy le manao fampisehoana ireny zay de misy mikôzy hoe elah ty ve mifoka môly e! Mifoka môly ve elah amle zavatra mampime ataon'lah iny? Dia androany no hamaliako an'izay fanontaniana izay fa tena leo be aho maheno an'ilay izy. Ilay izy izany raha ny tena marina, za aloha tena ohatran'ny tsy mahazaka an'ireny aho fa tena fofon-tsigara raha tonga any dia tsy zakako. Za raha mifoko an'ny volon'ny Raitsabelawika tonga any dia dizina be mihitsy ny ahy. Mainka fa môly ve moa zany dia tena ho zakako ve zany? Sady za nge olona tsy mipetraka any Panama fa ny olona any Panama tonga any dia Panamôly daholo hono ny antsoina ny olona any e! Espagne zao Espagnol fa Panama hono tonga any dia Panamôly daholo hono ny any ka ahoana no lazaina fa mifoka môly? Fa rehefa forcer-nareo hoe mifoka môly aho an! Dia hifoka môly aho za manomboka an'io raha lazainareo fa hoe mifoka môly tsy forcer-nareo hoe mifoka môly! Toa dia hifoka aho zany manomboka an'io. Fa ny anah tsy ohatran'ny mpifoka môly hoe eto amin'ny vava ambony no ifohana azy a! Fa ny anah ataoko ato amin'ny vava ambany. Rehefa mifoka môly aho ny anah tonga dia ataoko aty amin'ny vava ambany aty. Satria izay ilay atao hoe molécule.